Raha ny vavahondreo kandida kosa indray dia tao Ambosaratsimo, Ambovimbeandroy ary tao Fort Dauphin omaly no notsidiny kandida ajondreny Anarivelo. Ny akon'izay vetrany ary ndao rahantsika ao anatin'ity fanadidiana manaraka ity. Ny aona tamin'ireo tompona andraikitra ny foko tamin'ny sy ireo komity mpanohana azy ny kandida ajondreny Anarivelo tao Ambosary Atsimo ka ny olana sedrany mponina toy ny tsy fandoavana ny karaman'ny sery foko tany sy ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana ny tenany vohitra tao an-toerana. Ao anatin'ny fifidianana dia tsy fifandraisentoko ny zava-dehibe fa ny fandraisenty ny firenentsikia sy fifandraisentsika miaraka ka zay ny mahatonga anahy hoe rapiso a tsy maintsy mbola hiaraka foana isika rehetraretra. Zava-misy dia tao firenentsika hatramin'izay dia izay tsotra fotsiny, rehefa maharesy a dia variana any a dia mandaka namana, manosika namana ary indrindraindrindra mieitrehitra ny tena olombo hositra mihitsy a zay a nanimbany ty firenenyity. Tao Ambovimbeandroy indray dia ny fahazoana rano no tena olana sedrain'ny mponina. Tamin'ny fionana tamin'ny komity mpanohana sy ny ray aman-dreny an-tanàna izy ireo ka anisan'izany Andriamatoa Kaleta izay nanamafy fa hatramin'izy mbola praiministra lefitra Andriamatoa Hajandrena Anarivelo dia efa nijeriny narary ny vahoaka. Atsisa tokantrano aloha ny miatsara, sarotra ny arahantsika monina sy anakekezantsika ny any ny mpanahy itodana firenenyity. Zay a tanjona apetrakantsika tsirairay avy, zay a resaka tiany ho apetraka miaraka aminareo. Io tsy fandriam-pahalemana io, maharary io, mampalahelo io, toy ary nataoko teo resaka nataoko teo kanefa tsy misy efa nylazaiko teo taontsika afa-tsy kirety ihany a no tompony anaikitra amin'izany. Tsy nanana fotoana ny onana tamin'ny mpanohana azy kosa ny kandida tao Fort Dauphin fa nisy any anefa nisolo tena afaka nyresaka taminy teny miserana mpiaramanindina ka tamin'izay fotoana izay no nahafantarana fa efa tafapetraka somatsara ny toerana ny sampany tanora malagasy miara-miaingana ny MMM. Teo ihany koa dia fantatra fa misedra olana ny sehatry ny fahasalamana sy ny fandriam-pahalemana ary ny fampianarana indrindra ny mpampianatra frama.